Ankafaliana ny arabana anao any an-tokantrano amin'ity faha-21n'ny volana aprily 2018 ity. Mikasika ny mandrafitra ny mety ho toetry ny androntsika dia mbola ambany dia ambany, saika ho ambany dia ambany ny tsindrin'ny atmosfera manerana ny Nosy. Misy andian-drahona kosa somary matevana mikisaka tsikelikely mianatsimo mamonjy an'iny faritra Sava iny raha ho an'ny rahampitso manokana. Araka izany dia somary ho betsabetsaka ny rotsak'orana ho amin'iny faritra avaratra-atsinanan'ny Nosy iny. Ny mikasika ny toetry ny androntsika ho an'ny rahampitso maraina araka izany dia ahitana orana malefaka mihamatevina amin'iny faritra Sava, Analanjirofo, ilany atsinanan'ny faritra Sofia. Ahitana orana ihany koa amin'iny morontsirak'i Boeny iny ny vao maraina. Somary andrahona ny andro raha ho an'ny afovoan-tany sy ny faritra Vatovavy Fitovinany sy ny faritra Atsimo Atsinanana. Maina kosa raha ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa dia saika ahitana orana avokoa ny tapany avaratry ny Nosy manontolo. Ary ankotrika izany raha ho an'ny faritra andrefan'i Madagasikara sy andrefan'ny afovoan-tany. Ho maina kosa ny andro raha ho an'ny faritra Menabe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy. Ny maripana vao vinavina ambany indrindra moa dia 14 degré celsius Vakinankaratra, manodidina ny 14 ka hatramin'ny 17 raha ho an'ny faritra afovoan-tany, mihoatra ny 21 kosa ny morontsiraka rehetrarehetra. Ny maripana ambony indrindra dia 34 degré celsius, manodidina ny 25 ka hatramin'ny 27 raha ho an'ny faritra afovoan-tany, 29 kosa ny ambany indrindra raha ho an'ny morontsiraka manodidina an'i Madagasikara. Raha nikasa ho any amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara moa ianao dia somary ahitana orana any Nairobi, ho maina tanteraka kosa ny andro raha ho an'ny Bangkok, Johannesburg, Milan ary Paris. Raha ny toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia i La Réunion ihany no somary andrahona, ahitana orana kosa i Maurice, Comores ary Seychelles. Dia izay indray ary tompoko no azo natolotra anao tamin'ity anio ity dia manasa anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.